Kalan'olo modelina. Tantara nosoratan'i Agamaity. Mpilalao ny tantara. Faly manana. Faly. Sylvia Randrianatoandro. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Kalanoro moderina. Tantara notontosain'i Maningotra. Fa maninona hoa za tsy mba afaka mandehandeha ohatran'ireny olon-drehetra ireny ry papa a? Fa ahoana e? Aiza ve dia miaraka aminao foana vao afaka mivoaka nefa mba te handehandeha irery? Fitia, Hum? efa impiry moa izany zavatra izany no nazavaiko taminao e? Dia mbola tsy azonao foana fa dia hatramin'izao dia mbola izany foana? Eny e, efa mazava amiko anie e! Fa za mba te hiaina an-kahalalahana ohatran'ireny olon-drehetra ireny. Aiza ve dia ato an-trano ato foana aho, tena leo be aho marina e! Ka naleo aza ianao, afaka hanao inona moa tsika e? Za koa aza ange mba malahelo anao zanako e! Nefa tsy afa-manoatra aho. Na izao e, aleo hiresaka amin'izy mianadahy zandrinao aho, dia alefa any ivelany any amin'izy ireo ianao rehefa vita ny fianaran'i Mendrika. Sa ahoana ny hevitrao? Mety aminao ve? Ie, za ve ry papa tsy mbola ho ela be a! Ny fianaran'i Mendrika aza mbola misy 2 taona vao vita. Sady tsapako fa i Dera sy Mendrika iangaran'i papa nefa zay samy zanako ao ihany. Ee, tsy misy an'izany fa mitovy nareo telo mianadahy amiko. Ianao aza ange tena iangarako aminareo zanako e. Sady ianao tena tiako aminareo an. Aza mandainga eo re ry papa a. Sady raha tena tian'i papa za maninona no tsy avelanao mba mandehandeha mivoaka any? Ny anao izany efa zavatra hafa mihitsy. Zay fa andeha hiasa aloha fa dia ireo efa ataoko ambony latabatra ireo ny sakafonao. Mazotoa zanako a! Eny ary e! Misaotra dia mazotoa koa papa. Oazay, fa inona ary ity atao teny ity ry baba a? Tokony manary anie nareo izao e! Ssss, mitady homenareo ny samy variana fotsiny anie izay izany e! Ka nareo ohatran'ny tena voa amin'ny be danaka zany ka! Aiza ny bandy no tsy hanararaotra? Tsabo izao ny sipa a! Kii! Nidofotra le aza tssss! Ah, anareo zao ry tsonga a! Ah, milamina anao lisy, milamina tsara. Apetraho fa maty ity, maty galatra, maty galatra. Fa maty ah? Sao dia mba mibombina ary nareo izany? Aiza ve dia nareo foana no mamono? Hita hoa ko, ohatran'ny tsy milamina mihitsy a! Na dia vita linina aza ve rangahy? Tour impiry izay tsy mbola namono mihitsy ny bandy na dia indray mandeha aza. Hita hoa! Ary sao dia mba manao ody gasy ary ty e? Ahahaha! Tsy misy ody gasy! Hihihihi! Aiza ny vola malakilaky? Ina ty? Hihihihi! Mbola sasantsantsona aleo. Aoka rangahy zay e! Aleo rahampitso indray. Ah Lelisy! Tsy hanao tsony Lisy? Hum, tena aleo rapitso araka ilay tenin'i baba indray ka. Ah lapito! Lapito zany atao tsala be. Adaladala mitady hanambaka tsy no malagasy. Tsy ny akelimaso jerena fa ny fetsifetsena. Ahoana, mety sa tsy mety ny fiteniko? Tena leo be mihitsy rangaha mampianatra anao e. Manina? Efa hoe R le izy nefa ny anao ovainao L indray ny R. Ha, sa loatra be le izy. Tsy mety mihitsy. Tairo aloha avereno indray ry io, avereno ry. Avelina. Eny hoa, avereno hoa. Ina avelina? Ili. Ili. Le, ty efa hoe iry hoa fa tsy zany ili ili zany. Mba ho linina re ty ry lanitro a. Ah, tena tsy haiko baba, tsy haiko. Fa angaha tsy misy fika hafa? Fika inona e, ha? Tsy misy fikafika hafa zany. Ah, hein. Aleo rangamba zao no andeha atao ry Tsonga e. Ah. Misy teny vitsivitsy reto an, tsy azonao tenenina na lazaina. Anao tsy azoko tianao tenena baba, manina tsy azoko tenena? Ka tsy mety aminao le miteny azy e, sao anao de miteniteny foana eny amason'olona eny. Ah, sao miteny latsy? Zay mihitsy. Ka zao, Ah, reto avy re teny tsy azonao tenenina ka henoy tsara an. Mihaino aho, inona zany? Mihaino ve ianao e? Teneno. Ay, reto ara le izy. Tsy azonao atao no miteny hoe sainam-pirenena. Dia tsy azonao atao koa ny miteny hoe irery. Dia tsy mbola azonao atao koa ny miteny hoe jorery. Mazava? Ah, mazava tsara. Dia zay ihany fa mbola misy hafa baba. Zay rangahy aloha fa amin'ny manaraka indray. Sady andao amin'izay hatory fa ohatran'ny mbola maika andeha maraina koa nge tsika e. Ah, matoly tsara baba, matoly tsara. Tafandriamandry ny fiteny le sinoa tsisy saina ity fa tsy zany e. Matoly tsara. Matoly aho matoly, matoly ahoana? Matory tsara! Zay! Eny baba, matoly tsara. Tena miangatra ilay fiainana ka. Fa dia naninona ary aho no ohatran'izao e? Miaina ihany aho fa tsy mba miaina ohatran'ny olon-drehetra. Na ny fisiako ato amin'ity trano ity aza misy tsy mahalala akory. Izy mianadahy zandriko ihany no fantatry ny olona hoe zanak'i papa sy maman. Ny fianarana moa dia papa sy maman ihany no nampianatra tato an-trano. Rehefa maty indray maman dia tsy mba misy namana misangana miresadresaka amiko intsony. Raha tsy hoe miandry an'i papa avy miasa. Nefa rehefa reraky ny asa izy dia zara raha miresaka na misangy amiko fa hoe reraka. Mandra-pahoviana aza no hiainako an'izao e? Aleo aloha handeha hijery zavatra hohanina fa noana aho izany ka. Aty e! Aty ô! Alefa alefa mora amin'izay e! Alefa alefa amin'ny 5000 ariary amin'izay e! Eo le 5000 ô! Aona roa ihany madama teo? Latsaka ny vidiny. Ty amereno Deba! Tena efa merim-bolanao teo madama e! Ahoana? Alainao ve ity e? Ohatrinona e? Mandroso Ô Deba! Mety ho alina ve hono ity pataloha miantona ity e? Milatsaka ny vidin'ny kiraro. Ah, tsy mety tongy, tsy mety lohalina iny papa. Lefa tsy vidy mijanona. Ali, Neny, Neny ahoana Neny? Ah, ela ela be Neny. Efa tsy vidy, sa tsy vidy, mandeha nefa tsy Ah, ty vidy. kiraro dimy ry tsonga. Aiza vola? Ah, ty, iny. Ah, mahay mivarotra Lisy. Lisy, mba ividano sigala kely za azafady. Baba, malakilaky mivalotsa fa ina manana. Aza manao mampiakatra tambavy tsongy, tsy tiako. Eny Deba! Ô Deba, io kitapo rony dia mba ampidinina kely hono vidin'ny kiraro fa ankamaro izy e! Ah, kilala fa mola be tsy milataka tsony. Zay ihany vidiny, tsy valotsalika ty fanelena. Ndana mividy any ambadika lafa tsy sahy, lafa tsy mahita mivelona keto henoko ihany eto misy pli mola. Tena mahay vava rangah zany Rasinoa. Ah, ah, reto le sigara, ah. Saonja Lisy, aiza famelom-bola Lisy? Oe, reto fa adinoko e. Tena karapilo koa zany Rasinoa a. Za zao nihevitra hoe tsy tadidiny iny famerim-bola iny kay tadidiny. Saonja madama, malalaka a. Tena nahafinaritra be ilay izy teo ry papa a! Tena faly be mihitsy aho. Izany? Ka na izaho koa aza anakako. Fa tsara aloha rehefa nahafinaritra anao e. Fa hono ary fitia? Ahoana izay? Sao mba tokony efa hanapahana amin'izay hoa io volonao io e. Tapahana? Eny hoa. Aa, tsy tapahako izany io ko. Aleo izy lava be eo fa tsy maninona. Maman aza nisahirana ery nikarakara an'io tamin'ny fahavelony, sady ataoko ho fahatsiarovana azy io dia tsy tapahako izany. Sady bediny io raha tapahana. Eny e, fa na dia izany aza e, jereo ange e, efa tena lava be mihitsy ilay izy. Ianao aza saron'ilay izy mihitsy rehefa mijoro. Marina raha misy mahita an'izao, tena ho lazain'ny olona fa reny kalanoro ireny mihitsy ianao. Ah, aza mba manao izay mampiomehy re ry papa a. Kalanoro ahoana koa? Tena hita fa marina izany anaka. Mba mijereva ange ianao fitaratra e. Hum. Aza dia mahita lazaina eo fa ndao hividy an'ilay zavatra noteneniko an'i papa teo tsika ka. Mody hodin'i papa mitapy eo fotsiny aho dia mitady tonga dia andeha hody. Aiza kosa e. Hitako. Tsy mody mipy izany aho. Ndao ary dia izay ihany no vidiana a. Sao indray tonga any dia hoe iry koa iry koa. Alao mifanaraka tsara mihitsy aloha ka. Ka ahoana? Eny re ry papa a, izay ihany. Ok ary, ndao. Fa lasa aiza indray tsongo teo ry baba? Dia tena tsy haiko aloha izay nalehany teo an. Na mety hoe lasa nandeha nisakafo angamba le Rico. Kin, efa zara angaha zao maika le aza. Ary inona koa ary ty ohatran'ny mahalasam-borona be anareo ty e? Misy olana angaha? Tsy hoe misy olana fa mba lasalasa fotsiny ny saina amin'ity fiainana ity ry Lisy a! Aza dia mampime afatsy. Mba oviana koa ity baba no miasa saina amin'ny fiainana izany? He! Ka inona amin'ilay fiainana hono no mba mahalasalasa fisainana an'itony? Ka hitan'i Lisy e! Lasa ao amin'ny fisainako hoe maninona no misy ny olona sahirana, dia maninona misy ny olona manankarena. Misy koa ny olona izao tsy ahoa tsy ahoana eo tonga dia. Lasa deba be tampoka izany. Indraindray aho mba te hanontany an'izy ireny hoe fa inona rangahy no nataonareo no lasa deba tampoka teo nareo e? Fa jereo vao nitohy fotsiny ange Rapanana e! Tena olona nitrongy voaomana ireny nefa tampotampoka teo dia jereko. Hihi! Mbola hanome ihany aho ka. Inona izao no mampiomehy amin'izany ka? Hum. Zany ve lesy dia mahagaga an'lah. Mety miezaka ohatra izy, na nitsikiny ny vintana ohatra, na mety hoe nanapoaka, na koa mety nanao zavatra hafa mihitsy angamba e! Ka zavatra hafa inona koa ry lesy fa nareo koa zany? Aiza ny ahalalako an'izany fa sia. Aleo amin'ny manaraka indray tohizana izany resaka izany. Mba teneno aloha Tsongo rehefa tonga eo hoe lasa i Lisy fa ianao ela be hoe. Ok ary e! Aleo fa kôziko lery rehefa tonga eo. Dia ahoana ny atao ry Baba? Dia ahoana amin'ny ahoana rangahy fa tsy maintsy miantso ny deba sady ny polisy koa rehefa manao ny fanadihadiana ko. Iny izy iny tonga iny. Fa misy inona Baba? Misy inona mitangolona be n'olona? Misy inona Baba? Ka loza ange ry deba fa vaky ange ny tsena e! Na ny na tsara, vaky ahoana ny tsena? Efa hoe nisy namaky ny tsenako. Nisy nangalatra dia lasany daholo ny entana rehetra tao an-tsena. Maninona tsena hoe Baba? Ah Andriamanitra ô! Vela manana maso, vela ilay olona! Vita ny amiko, vita ny amiko, vaky trano, mpangalatra tsy vanona, vela entako! Tadiavo lasefo nangalatra ny entako! Iza nangalatra ny entako lasefo? Tsy manaiky an'izao aho! Hitoly, hitoly aho, hitoly aho sefo, hitoly! Hitoly aho sefo, hitoly! Tena izay nataoko, tsy hamelako izay nanao an'izao, olona tsy vanona! Tena zava-doza mihitsy ity! Ah, vela entako! Sao marina izany ilay hoe mimenomenona ohatran'ny sinoa very entana? Tena mampalahelo ity izy. Aiza ve rangahy entana vao nalaina omaly kosa tonga dia foana tsy misy intsony? Hum, ny tena olana izao dia hoe aiza indray izahay no hiasa? Mahatsiravina mihitsy. Baba, i Baba teo niteny hoe molamola, za tsy molamola a. Angaha molamola mahazo olona eny i Baba? Vely vola daholo ny entako, vely, vely daholo e. Vely milala, vely milala Baba, vely. Fa na izaho mba mangina ihany fa mahamenatra olona rangahy. Sady andao na mandeha ery amin'ny polisy ery fa antsoiny nareo. Anina anie? Ah! Za baba tsy makany, za tsy mangalatra, tsy nangalatra ka Tsy polisy. misy an'izany ry deba fa mba misy zavatra ilana anareo fotsiny ah. De inona zany baba? Andraso vetivety keo raha fa ho eny amin'ny polisy eny aloha e. Vely ny entako, vely ny entako, la loza ty, vely ny entako. Aza tsatsako la nanao an'zao fa vitaiko momba anazy. Tsy mahalala sinoa, mpangalatra tsy vanona, la tsy lo. Fa ataonareo inona koa reto zanak'alika ireto e? Sady tsondrotsondrominareo anie ny vavan'le zanak'alika e! Fa maninona no ampijaliana ohatr'izao le biby? Tsy ampijaliana izany aloha angaha fa zao mihitsy no fanaovana azy amin'izay vao sera rapida. Asera ahoana koa e? Amidy e! Aleo miketrika ka hitany lany reto fotsiny. Za kosa aloha tsy hivarotra alika izany na dia hahantra mitery alika ary. Hum. Fa tsinona ako. Ah! Naleo tena adaladala mihitsy. Ohatra e. Olona miketrika indray ve no lazainao fa adala ry tsonga e? Hita adala. Fa inona aloha izany le maha adala anay a? Tena tsy azoko mihitsy. Ka ny biby miasa an'izay ny naleo ataonareo sakafoko. Ny biby miasa ahoana koa izany e? Hazavao tsara le resaka. Ny naleo omby miasa, manampy anareo mitady vola, miasa an-tany, manome zezika omby, mitaona entana ety an-drenivohitra vonoinareo ataonareo sakafo, nefa jereo toy ny alika. Mitanin'andro fotsiny, milenileny fotsiny, feno ny tanàna, tsy ataon'aleo sakafo nefa biby. Fa sao dia efa mitapy ary ity razoky ity? Fa angaha re ny fihinana ary ny lesona tsisy saina ity a? Ah, itsy maintimainty itsy zao matsilo be e! La atao laoka io tena tsara be. Ngamba mitelin-jola naleo mahita anah mihinana an'io? Sa ananja namono alika naleo? Raha tsy adala izay ka. Za kosa aloha tsy hihinana alika izany e! Maharikoriko mihitsy ny ho ahy e! Aleoko miala fa tsy. Tena sinoa efa mitapy ity. Alain. Tena zoky mahatsiravina tsy. Andraso vetivety eo aloha e. Dia avy eo miaraka mandeha mivarotra an'ireo alika ireo. Tena efa sinoa mirediredy. Fa maninona tsara hono ry Lisa? Hozy le madama ty fa tsy misy zavatra henoko mihitsy fa le olona koa mitabataba be daholo ko. Tena tsy hita intsony izay lalako mbana tany ko. Fa ahoana? Hoe misy fizarana fanampiana hono e! Na io zavatra na vola fa arakaraky ny zava-misy amin'le olona no mety ho azony na tsia. Arakaraky ny zava-misy ahoana fa tsy azoko izany ry Lisy a! Izany hoe le olona sahirana izany no tena jerena amin'le izy e! Toy ny hoe olona manan-kilema, very asa, mananotena sy ny sisa e! Fa mila misoratra anarana fotsiny a! Ah, tsara be izany! Oviana ny soratra anarana letsy? Fa ianao ve mitapy ry lesona ity e? Inona moa izany no isoratanao anarana amin'izany a? Za anisan'ny mahazo lazany ko. Fa mahazo ahoana ianao e? Ah, za sahirana, very asa. Sao dia efa mitapy nareo ry tsonga e? Gasy ihany ange mahazo an'izany fa tsy misy idiran'ny sinoa e. Ah, papa tsy mahay, sinoa malagasy. Mirediredy. Tena mivika mihitsy ity hatramin'izay nahavaky ny tsena saika. Ah, andao hody fa maina be le andro ka. Sady ilaozanareo sy tsongo mifamaly fotsiny io. Ah, baba ihany io lisy a. Ary avy taiza papa? Re, aiza ianao e? Ary tsy fantatro hoe ao ianao. Sady taiza moa fa nandeha nivory tany amin'ny fokontany e? Re, fa nanomboka oviana indray papa no nandeha nivory tany amin'ny fokontany? Hum, ka tsy tokony ho any fa nisy zavatra niantsoan'ny président fokontany fotsiny tany dia tsy maintsy nandeha tany aho. An? Fa zavatra inona hono no niantsoany an'i papa tany? Eh, zavatra tsy dia misy dikany re e. Misy an'izany fizarana vola izany hono dia izay koa no antony niantsoany ahy tany. Tsy azoko, fa fizarana vola ahoana koa izany? Tsy haiko ry anaka fa izay no lazainy e. Vola fanampiana ho an'ny isan-tokantrano hono izany. Hey! Dia mahazo amin'izany ve hono tsika? Ee, raha ny filazany. Raha za aloha papa tsy maka an'izany aho e. Ohatray, fa maninona ka? Ka tokony ireo olona sahirana ihany anie mahazo an'izany e. Raha za aloha omeko olona izay tena sahirana izany vola izany e. Ee, ee, ndry koa akia aza dia mampime ahy mihitsy eo ah. Ah, aleo aloha fa hita eo ihany izany e. Sao dia aleo aloha handeha haka an'ilay kitapoko fa handeha hiasa. Zay fa lasa. Hay, dia mba hoento maka aty ilay telefaonina koa papa azafady a. Eny ry anaka. La azon le vola baba. Tonga de asiantsika levy be mihitsy de sady manao sakafo tsaratsara tsika sady manao fety be sa ahoana ozy baba? Rehefa tsy zaka araka le mitanina ary de mandana miditra any an-trano fa tsy hoe lo mirediredy eo a. Ah. Sady raha izaho anao de mampionon-tena sao de ho diso fanantenana eo. Ah baba, za mino fa mahazo fanampiana sahirana tsongy. Sady nolaisiny ilay olona tao amin'ny biraom-pokontany ny numéro-ko, nolaisiny koa ny numéro téléphone-ko. Fa angaha moa izany midika fa hoe mahazo nareo e? Tena mahazo za baba. Vola zalantsika fa tsongy tsy tia tena, mizala. Olona tsy azo ve no antenaina? Za sy Lisy aloha izao an, sûr fa mahazo e. Tsy hoe manakivy anao aho fa namana ianao zany e, fa manantena tsy misy hono ny sarotra e. Tsika papa miala mahita eo, miala mahita eo tsika fa andao hijery zava-tsalilo fa efa amin'ny loza o. Oay lety hay koa moa mbola misy an'izany e. Andraso ara fa tsy. Angakangana papa, aza kamokamo, mila mazotozoto papa. Lavitra be zany. Ao, ao ve ny anaranao ry Lisy a? Ie, io ny anarako e! Eh, aiza ara ny anarako toa tsy hitako mihitsy izy izany. Ah, io ny anarako papa. Lisy, Lisy, Lisy. Alabaina nahazo. Zany ve? Oe! Nahazo tsika, nahazo. Oe! Misaotra, misaotra. Tena hafanenina marina. Tena tsy ato mihitsy ny anarako. Ahoana ary izany? Dia ny sinoa indray ve rangahy no mahazo? Fa ahoana e? Fa ngah ny anao tsy ao e? Tena tsy ao rangahy. Oadray, ahoana koa ary izany? Ah, papa, kolantsy papa. Aza kimbikimby papa. Misaotra e. Oay, ary inona no ataon-dRapanana aty? Oay, eny oa, ary toa mijery liste koa le rangahy io. Fa ahoana ary izao fa angaha tsy hoe olona sahirana ihany no mahazo an'le izy e? Letsa letsa sahirana lisy, alao izy hijery. Tena hafahafa rangahy zao a! Aiza ve de za nilahatra tamin'ny iray maraina indray tsy nahazo fa olona tsy nilahatra indray ty no anaty lisitra sady amin'izay olona manan-karem-be ireny. Eny e, ny sinoa aza moa toa mahazo ko. Ah, andao aloha handeha hody ka. Mety mbola misy deuxième liste hono io fa aza kivy. Mahelesa papa. Ok zao rangahy, rehefa tsy ao anatiny ao dia tsy ao intsony. Aleo amin'izao. Ka raha ajanony any amin'izay koa ny rangahy izany resaka izany fa ohatran'ny mahatsiravina. Tena mba ovain'ny rangahy film io ry Tsongo fa tsy film maniditsidina io ve no mba jerenareo sady amin'izay film amin'ny teny tsy fantatra mihitsy ilay izy ko. Teny sinoa zany papa, inona ty fiteny zany? Tsy misy miteny tsy fantatra zany na apostoly miteny tsy fantatra, sinoa miteny tsara. Jereo fa adiady be io papa. Jereo re reo rangah ny anao a. Ah! Izy mirahalahy marina! Manao ahoana nareo? Ah! Manao ahoana Lisy? Zao mijery jely film. Hay mety zao ka. Ary ny matory angaha baba no ohatran'ny toa tsy miteny mihitsy. Tsy mahatoly izany lisy. Monjo monjo tsy mahazo mitosika de testa. Mba moramora rangaha ny vavan'ny laritra ange. Inona no tokony hampimonjy an'izay fatim-bola kely any? Tsy mba milamina nareo fa inona ary ity? Zany koa ve zao dia atao hatezitra? Olona fo kely io mifanakaiky ny fony sy ny trano. Avereno kely hoe vavan'ny lahy. Sao dia ataoko mahita eo lary le sinoa ty a. Za ndray ny tsy aizan'ny lahy miaina. Efa nareo ve adala e, mba mipetraha tsara, zany ve dia atao hampiady? Ka lery rangaha ohatran'ny may vava. Sao heveriny fa misy matahotra an'i lery ary eo. Ah ialahy papa, sa ialahy sa amiko ala, ataovy izay ataon'lah fa za koa mahasahy. Atao sa tsy atao? Tazomy aho lisy fa matiko, za tsy matahotra an'io. Mba tena milamina ry reto fa inona ty ataonareo ty a? Avelako eo nareo ny farany fa ataovy eo ihany. Ah ka izy manao nefa izy tsy mahazaka anjay. Elah nge no nanao voalohany teo e, tsy mahazaka tsy mahazaka. Ataovy eo ihany ary. Tsy mila misy miteny eo intsony na ray aza. Mahatsiravina. Ahoana? Efa nahazo vola angaha ianao? Ah, efa nahazo vola za. Alanao? Mhm, efa nahazo aho. Raiso baba. Andao amin'izay lesy andeha ry baba. Efa nahazo vola izay. Sady inona ary ity kivikivy ity e. Omenay elah fa aza matahotra. Sa ahoana hozy ianao ry Tsongy? Marina mihitsy ny tenin'i Lisy e. Tsika anie mpinamana papa. Dia misaotra anareo izany e. Ka andao amin'izay ary andeha e. Dia tonga dia mandeha miantsena aloha tsika. Za tonga te hividy compte lenta lay kilao. Dia asiana trondro atsantany, dia akoho ilay kilao, dia asiana levilevy kely tsika. Tena miseho milay mahatsiravina koa reto. Tena lolo ry reto le vola, zay sahady de lany tsy misy tsony ohatran'ireny tsy nandray an'le izy ireny any e! Tena marina tenin'i Lisy, maina sahady bossy Tsongy. Tena naleoko any mitovy amin'i Papa, tsy mandray tsy manana. Ny tahoako. Tena olona tsisy saina tsy. Tena isan'ny te hirobaroba amiko. Voahazo lisy tonga dia manao hanim-be. Ze tsena nilalovana tsy nisy voadingana na ray aza. Ary inona no tsy mampiteny an'i Baba e? E ka inona no lazaiko eo an? Sady za nga moa nandray vola aminareo no ahalala hoe lolo na inona le vola? Hum, azafady ary e. Fa hono marina hoa ry Baba? Hum? Marina ve izany fa omena an'izay tiany hono izay bandy manambady an'ilay zanak'i Rasamy vavy ohatry ny hafahafa kely iny? Fa Rasamy iza aloha izany ry lesy fa tsy koboko? I Rasamy Deba e! Ilay mipetraka ao ambadika ao. Hay ve ein! Fa omeny izay tiany ahoana aloha fa tsy azoko e! Ka efa hoe omena an'izay tiany hono izay bandy manambady an'iny zanany iny. Raha manaiky atao soratra sy mariazy ary miteraka amin'ilay sipa. Ah, fa le sipa ohatran'ny hafahafa iny ve aloha izany e? Ie, iny mihitsy e! Ahoana, sahy angaha ialahy? Ah, tsy clair kosa aloha raha iny e. Tsy lasa. Aleo ihany amin'izao raha iny no vadinako. Tonga ange ialahy dia tafa be raha ohatra ka raikitra e! Ah, na tsy hanana mandra-pahafaty aza ary lisy a. Tsy hanambady an'iny izany aho. Marina tsy vao mifampijery fotsiny tonga de humm tena tsy lasako. Ah papa tsy misy anana o, ina lalahina omby maty, hena hohanina papa ah. Hum, zany nge hoa e, marina mihitsy zany kôzin'i Tsongo zany. Ka maninona moa zany raha saina vadiana e? Ahoana? Sao dia mba ho ataon'i Tsongo sera marina? Tsy mety, za efa manambady any Asina sady efa nitelaka aloha tsy mety mampilafy. Hum. Ah, aleo aho aloha hijery an'le vary ato sao may ao ka. Fa. mbola andeha ho aiza indray tsika ry papa a? Nga tsy hoe andeha hody amin'izay? Hum, andeha hody re tsika fa andeha hividy zavatra atsy amin'ny itsy tsena itsy aloha vetivety e. Hii, papa koa izany tsy. Aleo aloha alako ity kiraroko ity raha izany fa manaikitra be ka. Sady hibango an'ity voloko ity koa aho. Io, io le tsena io dia ndeha vidin'ilay zavatra atsy vetivety aloha a. Dia tandremo sao mivoaboaka ao anaty fiara ao ianao a. Eny re a, dia aza ela any papa a. Ah, tena efa lava be marina izany voloko izany a. Tena mahasorena koa rangah le olona teo. Aiza ve dia efa nifanarahana zao le karama dia nivadika indray izy. Ary aleo aloha tazomina tsara ity gony ity sao latsakako. Oay! Fa tsy Rapanana ve no nivoaka avy ao anaty fiara iny? Ee, izy mihitsy iny. Ary tena amin'le tsara mihitsy ange izany quat-quatre randranamana izany e. Andriamanitra ô! Fa inona io aorianan'ny fiara io? Marina raha tsy kalanao ireo. Tena loza ity marina. Dia ahoana re no ataoko e? Nefa anie hono ny chance be raha hoe mahita an'ireny e. Ah, aleo rangahy tonga dia samboriko any io e. Sady zao rampanana no tsy eo. Oay, fa iza kay ianao azafady dia ataonao inona? Manginy ty e! Aleo tapenana ny vavany sao miantso vonjeo ao. Zay, ary aleo alefa ato anaty gony ato amin'izay. Sady tsy afaka mikofoka intsony ity fa sady fo kely. Ary aleo miala haingana fa sao dia misy mahita eto ka ho loza. Hitanao, zay aho dia tonga. Re, fitia. Fa lasa iza? Marina to, to tsy ato. Fa lasa iza? Toa misokatra koa ny varavarana aoriana. Dia ho sanatria ve? Tsia, tsia. Ah, aleo aloha jerena any ivelany any sao dia mba mivoaka any. Fitia! Fitia! Tena very aho zanako. Fitia! Fa mbola tsy tonga foana ve baba hatramin'izao ry Tsongy a? Iza anontanianao? Ianao ny anontaniako hoe mbola tsy tonga foana ve hoa baba? Ah, baba mbola tsy tonga. Mety tsy tadidy ny lalana mody iny. Ah, idio haingana io e! Idio trano io! Idio haingana hoa io trano io! Fa misy inona? Ah, fa inona ty baba misy inona? Ino ty mampiazakazaka amin'i baba ty e? Efa hoe idio aho io trano io! Ah, fa nidiko. Ary inona zavatra entin'i baba amiko neny? Eny hoa fa inona marina io e? Ah, alika angamba io lisy e. Alika ny anadahin-drenina! Aza manao izay mampiteniteny foana ao lahy ry Tsonga, dia efa miteny aho izay. Zay tsika vao ho tafa ry lisy a! Tafa amin'izay ny bandy e! Ho tafa ahoana aloha fa tsy azoko e! Efa hoe ho tafa hoa! Ao, jereo indrindra io, io jereo! Andriamanitra fa fa inona io? Ton zanaka soavaly keny. Zanaka soavaly ny eny ambany ry le tsisy saina ty a. Aza ny zavatra kely no ambanimbanian'lah a. De miteny aho zay a. Rehefa tsy mahay de mangina. Soavaly a soavaly. Fa inona io ry baba? Marina raha tsy tena mahatahotra aho. Avia aloha atsy ambadika atsy fa tsy tiako henon'io sinoa io. Hanondrana io mantsy. Kalanoro akia io a, kalanoro. Maninona tsara? Ka kalanoro? Efa hoe moramora sao misy maheno fa inona ary ty ataon-dry lisy e? Avereno any io. Avereno io ry baba fa mahatahotra. Sao dia ho efa lasa adala ary ty. Ah. Andao ampio anidy an'io atsy amin'ny efitra vide atsy. Andao fa tsy maninona izany io fa inona ary ty rain-tetaka be ty e? Fa maninona raha batainao sy tsonga e? Fa lisy ve mitapy e? Efa hoe tsy mety hoa, olona mihinana o o o. Alika izany dia tsy hay e. Manota fady izany. Nareo ve tsy te ho tavy e? Ah, andao avy ko. Dia zay sy zay no naha-mpanana an-dRampanana niompy an'io tao. Tena henjana indray izany a! Fa sahy aloha ianao nisambotra an'io e! Ah, za raha saika latsaka ze tsy latsaka vao nahita an'io voalohany fa zany hoe le za nakarena be zany no tao an-tsaiko de niresika fotsiny aho. Sady reny io vao hitotra an'ireny de tonga de alaina fa chance be ho anao zany e! Zany an? Dia ahoana zany ny sakafon'io ao, ny fikarakarana an'io sy ny sisa? Sady ireny anie hono be fadifady be e! Calme rangahy ianao f'efa milamina ny amin'izany e! Hay kosa! Fa ndao aloha jeren'le Charles iny fa sao dia manondrana eo indray iny ko! Andao ary e! Tena very hevitra marina. Efa taila ny nalefa e! Ireo mpitandro ny filaminana koa hatramin'izao mbola tsy nahenoana vaovao ihany. Ah, aleo mihitsy aloha handeha hiala nenina fa tsy mety milamina amin'izao mihitsy ny saiko ka. Izay ary rehefa avy eo vao mandefa filazana any amin'ny haino aman-jery. Eh, izay rangaha, aleo izay mihitsy no atao. Ary aiza indray ary ilay lakile-n'ny fiara teo? Hum, re, hay eto. Henjana koa ilay mikoropaka fa tena tsy tadidy hatramin'izay nametrahana an'ilay zavatra ko. Fa aiza ary aho izany? Toa ato anaty trano maizimaizina be. Oay, tsiro labozia toy inona koa ireto? Ah, za koa ity tsy afa-mihetsika fa mifatotra avokoa ny vavako sy ny tanako ary ny tongotro. Kay! Kay! Sady tena maharary ahy izany tanako sy tongotro izany. Fa atao inona ireto trondro maty ireto ry baba a? Oadray, atao inona ahoana fa sakafon'le zavatra kely koa reto hein, sokafy io varavarana io hein, de akatony, de andrasonao eo aho hein. Hum, ary aleo aloha vahana amin'izay aloha ny vavan'ity sy ny tanan'ity fa tsy. Zay. Mifona re a! Avelao aho, atero mody aho, atero mody any amin'ny papanay aho, any moa re tompoko ô! Milamina aloha ry kala Norokeliko a! Tsy haninona anao aho, fa zao an, ateriko mody ianao raha mifanaraka tsakan-dRapanana tsika. Nefa mialohan'izany aloha dia misakafoana aloha hein, reo. Tsy misy tokony hatahoranao ireo, tsy misy an'ireo zavatra fady anareo ireo. Efa notandremako tsara mihitsy. Zay fa lasa aloha. Avy eo aho miverina eo an. Zay fa mazotoa homana kalanoro kely koa. An? Kalanoro ony. Tsy azoko. Ary inona koa ireto zavatra ireto? Odry, toa trondro. Sady amin'izay trondro manta mbola velona. Sao mba efa lasa adala aza iny olona iny. Iza koa nihinana trondro manta mbola velona? Nefa izany tena efa noana mafy mihitsy ka. Papa a! Aiza ary ianao e? Fa inona izany ilay tadiavinareo e? Efa hoe tsotra hoa ny zavatra tadiavinay. Angalao vola be any amin'ny banky izay, ataovy raiki-tapo dia izay. Efa hoe tsy mahay an'izany hoa za. Aza atao izay mahatezitra an! Tsy maiko maninona no lasa manankarena be ohatran'io Rapanana. Ka izy anie miasa e! Miasa, miasa. Sady tsy te hahalala an'izany aho fa ataovy tonga eo fotsiny izay vola be amin'ny gony izay e! Asaivo aterin'ireo kalanoro namanao. Efa hoe tsy mahay mangalatra izany hoa za. Sady tsy kalanoro izany aho fa olombelona. Aza mba mianatra amin'ny mampiresaka eo an! Hein! Sady misaroma ihany aloha ianao amin'io volonao io. Dia aza mitodika aty mihitsy aloha ka sao hanahirana ka! Na mba omeo téléphone ary aho hiantsoako an'i papa e! Oadray marina! Taiza koa no mbola nisy kalanoro hampiasa phone? Aza mba mianatra amin'ny manadala eo an! Mazava izay teniko izay! Mila tonga eo izay vola be izay Rarivo! Mazava an! Tena tsy mety mino ahy mihitsy izy marina. Dia le halavako sy le halavan'ny voloko ve mahatonga azy mihevitra fa kalanoro aho? Papa, aiza ianao fa mijaly anie aho e! An! Nanahoana izy tao? Ohatran'ny mitady hamolaka. Tena ohatran'ny mahasorena mihitsy. Fa mitady hamolaka ahoana e? Ka milaza hoe tsy kalanoro izany hono izy e! Tsy mahay an'izany aho hoe patati patata. Aiza koa no tonga hatramin'izany hoe omeo telefaonina aho hiantsoako an'i papa. Tena mba ataovy matotra koa fa tsy. Tena cause vraie zany e. Fa zay mihitsy koa anie hoa mahavariana tamin'io le hitako voalohany iny e. Maninona ry lisy? Ka nisy vernis ny tanany sy ny tongony ko. Mbola miampy an'izany hoe omeo telefaonina hiantsoana ny papany izany koa. Izany ve tsy hafahafa aminao? Sa ve kalanoro moderina? Aza dia miteniteny foana eo ry lisy a! Amiko na moderina io na tsy moderina, io no naha-ra-panana an-dRapanana dia zay. Ein, dia zao no tonga dia kôziko a! Tandremo tonga eo le vola be iray kitapo a! Dia hoe zarao aza reo fa tsy clé io tsisy io! Andray kosa, aza mba manao an'io moa ry baba a! Andraso aloha! Tena misy zavatra hafahafa mihitsy afenin'i Papa sy Lisy a! Inona ary ilay zavatra anaty gony iny e? Marina ohatran'ny zavatra hafahafa mihitsy marina a! Aleo alako maso tsara mihitsy izay ataon'i Leo fa tsy te higajagaja mihitsy e! Tsy te hihinana gaga azy sinoa, mila mailo. Mila manao ny marina foana sinoa. Aiza ary izay zanako izay? Mbola velona ve? Hum, mino aho fa mbola velona izy e. Tena ameko izay mbola tadiavin'ireo olona naka an-keriny azy na ohatrinona na ohatrinona. Hay, misy message ity. Kaomisera ity mandefa ity. Ameo tsy mila mandalo any hono e. Ehe, dia alao indray aloha izany mandeha makany sao dia mba misy vaovao any. Sady za koa zany marina ty fa tena reraka mafy mihitsy. Hita tena tsara izany fa tondrahako amin'ny rako fo tena. Milamina aloha fa inona ary ty e? Ka mandreraka e! Aiza ve rangaha hatramin'izao le vola mbola tsy tonga an'le kiala tsy manjary io eo ihany? Tsy moramora hoa sao dia misy maheno eo. Ka omeko iray andro io sisa dia hitany tsara ny anaovako azy e! Ah! Tena misy tsy mazava mihitsy ataon'ileto. Vola, vola foana hono. Tena aleo jeleko tsara anaty trano. Ary aiza koa le kiala iny mbola tsy tonga foana hatramin'izao e? Hum. Ary soa mba le zimbazimbain'le tsy manjary iny koa raha ny tsy mampety ny zavatra ataony io ka. Aa andao mihitsy aloha ianao aty dia mitonia mihitsy aloha dia avy eo hita eo izay atao fa inona ary ty atao mibaby ty? Neny efa lasa an! Fa inona koa leto jilo miliatsa leto? Fa inona ty malina? Malina ty ah! Fa atao olona? Aleo jeleko tsara. Toa zazakely lava volo be malina? Aleo vahana aloha vavany. Ah, vahako vavanao. Zay. Mifona re ah. Mba avelao handeha. Ah, Miangavy re. Mangina, milamina tsara. Tsy manina sinoa, sinoa tsy manina zazakely. Tsy mamono olona fa iza no nanala anao? Mba vonjeo re aho fa nalain'ireo an-keriny e. Ah, manina tsara. Na ataon'ilay ina tato anao? Mba vohay ato re aho tompoko fa omeko vola be ianao raha tonga any amin'ny papa e. Any moa e, miangavy. Vola be? Mola mola aloha fa misy olona zany. Ao aveloko fatolako vavanao dia aza matahotra sinoa manavotra olona manavotra gasy sinoa. Ary avy aiza koa ialahy zany? Ah, za avy nijery zavatra kely tatsy. Zavatra inona koa ny any ha? Ary sao mba. Ah, za nandeha nijery fantsika voalavo tatsy fa noana voalavo be ah. Efa elaela za tsy nihinana voalavo. Hay, dia tsy ilaina mandehandeha aty intsony lah manomboka izao. Dia afindrao any koa izany fandrika voalavo nilaza zany sao mahavoa ny zavatra aty. Mazava? Ah, mazava baba. Ao fa vintsako fantsika. Ry baba, ry baba. Fa misy inona ry Lisy a? Oay, tena loza e! Loza! Fa loza ahoana fa tsy azoko e? Tena efa hoe loza ho ahy iny, vakio ity kasety ity. Ah, maninona raha tonga dia lazaina izay hitanareo teo fa tsy mbola asaina hovakiako indray e? Ah, ah, eo e, vakio aloha fa tena malemy ny lohaliko. Ao e! Filazana zaza. Filazana zaza very io dia maninona? Ka mino aho fa io zaza ato amintsika io mihitsy ity voalazan'ny gazety ity. Ah, dia mirediredy eo ry Lisy a! Samy hafa mihitsy izany e! Ny iray zaza, fa aleo io kalanoro. Sady aleo andeha hijery an'ilay zavatra natainiko ao fa noana be mihitsy aho zany ko. Zay fa tsy mahatsiaro tena tsony leto. Efa nasiako fampatoniana sakafo. Aly aleo amizay alefa le olona kely ato fa mampalahelo. Mola, mola. Mandeha ananao mandeha, dama mandeha mandositra. Ah, maninona? Efa za miteny mandeha mandositra naleo. Ao vako fatonanao. Ay, de mandana mandositra. Sino tsara toetra, mandana mandositra. Ka raha hitan'ny zareo tsika dia ahoana? Ah, tsy mahita antsika aleo. Za nasiako fampatoliana sakafoneo. Aly ndana mandeha mody, hangakaingana mody. Ka maizina be sady afo be nge ny orana ao ivelany ao e. Tsy misy manina, tsy manina, tsy manina. Ty misy vola atao filet taxi. Allez, allez, allez mody. Aza mitololololo. Misaotra Sinoa a. Aza manahy ianao fa tsy adino izao fanavotanao anah izao. Izay fa veloma Sinoa. Malaky laky, malaky. Sao dia misy mahatsantsa. Veloma olona kely. Tena natory be aho zany. Sady ohatran'ny mavesabesatra koa zany atoko zany. Hum. Mifohaza amin'izay koa ry lesy fa inona ary ty ataonareo ty a? Ohatray marina. Tena taraiky taty anefa hoe handeha hody. Mhm. Tonga dia miomàna ianao fa za aloha hijery vaovao mahafaly ato amin'le zavatra keliko ato. Hum. Nanonofy aho mantsy alina hoe efa ao hono le vola be. Dia henoy tsara ange hoe. Dia nanasa tarehy tamin'ny ronono hono aho. Dia nanotsam-bava tamin'ny tantely. Tsy mbola nanonofy zavatra milay be ohatr'izany hatrizay naha olona anah. Hum. Zany ve? Ee. Enga anie lesy. Hum. Ka mandehana haingana ary jereo e. Hay, lasa ary aloha e. Kay, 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 kay. Tena ho lasa deba be ihany lah lesy ry baba. Hum. Tsay, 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 tsay. Oh, oay marina. Ondry. Toa misokatra be ilay varavarana. Dia ho sanatria ve? Ah, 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 kosa ka. Fa lasa aiza? Ah, fa lasa aiza e? Ho very aho marina. Lisa! Lisa! Fa misy inona ry baba? Lasa izy, lasa izy Lisa. Izy, izy, iza? Le, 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 le zavatra keliko. Ah, zavatra kely inona izany e? Le kalan'oron-dRapanana ary ihany izany fa inona raha? Hum. Ampio aloha hitady an'izay e. Sao mba miafinafina any ihany izy. Vera re olona e! Vera e! Mba ataovy resaka matotra kosa ry baba. Izany ve ry Lisy dia mbola hivazivaziako aminao ihany e? Andao aloha jerena any ivelany any. Mbola tsy lasa lavitra iny. Iny ve ho hita tsony ry baba. Afaka manjavona ange hoa reny e. Tsy miraharaha an'izany aho rangahy fa andao aloha tadiavina e. Sady oram-be alina iny koa ve handeha ho aiza eo iny? Sûr aho fa tsy maintsy nialoka any izy. Haingana moa ry Lisy fa inona ary ty ataonareo a? Hay! Ary aza taritaritina ohatr'izany nefa inona ary ity? Lisy a! Lisy! Hum? Jereo, jereo ange ireny e! Ireny dian-tongotra ireny, ireny dian-tongony ireny e! Eh, eny tokoa. Ary ohatran'ny lasa aty ne izy izany e! Ah, tsy lasa an'izany rangahy fa lasa aty a! Aza mba avia ihany hoa! Fa ahoana e? Tsy azoko mihitsy ve amin'ny ahoana koa? Dia tongotra efa hita fa mandeha aty izao dia mbola inona ihany? Efa hoe lasa aty ny lalany e! Mivadika mantsy ny tongotr'ireny dia raha mitodika any izany ny rantsan-tongony dia mifanohatra amin'izay ny lalany. Angaha? Aa, tena mahatahotra marina an! Lisy sy Bamba, fa misy inona? Efa lasa adaladala nga na leleto sa misy zavatra manahila-tsaina? Ie, misy ol. Ah, misy olana kely e, eh, dia mitady an'izay za io. Olana inona? Dia mitady inona aleo, vola sa inona? Ah, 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 kaviny misy lesy ry Tsonga, zay no tadiavinay. Aza dia be fanontaniana eo lah. Ah, zay fotsiny. Ah, veloko fa zavatra hafa. Ohatran'ny hafahafa ange izany kôzin'i Lery izany e. Ary sao mba lery ara naka na nandefy an'le zavatra tao? Fa nga moa fantany ny fisian'iny tato e? Ah, tsy fantany na nafenantsika an'iny tao fa sa ve maty hasina amin'lery le mihinam-pihinam-poana iny dia nanjavona tokoa le izy? Tena aleo aloha maka aina fa ohatran'ny reraka aho ka. Mavesabesatra be koa izany lohako izany. Rehefa tsy hita ohatran'izay rangahy dia tsy hita intsony e. Dia izay sy izay re ry Ngarapanana no izy e. Ka asa ianao raha hoe afaka mamindra fo aminay, mba miangavy re tompoko ô. Lelafiko re ny falatianao a! Asa ka hatrain'izany izay. Eny e, raha ny marina aloha dia tsy tokony hamela anareo aho fa noho i Fitia zanako dia arahako izay tiany sy ny fiangaviany. Tsy hanagadra anareo aho e. Ah, marina ve izany ry Ngarapanana? Eny hoa tompoko, tena marina ve izany? Marina izany e, fa saingy izao, misy zavatra ataonareo ho setrin'izany. Lazao re tompoko fa vonona hanatanteraka an'izany rehefa tsy migadra fotsiny ah. Sa ahoana hoy ianao ry baba? Eh, izany mihitsy ko. Ah, lazao fa vonona izahay hanatanteraka an'izany na dia izao ankehitriny izao ihany ary ry Ngarapanana. Eny e, fa aza maika aloha fa tonga amin'izany ihany tsika avy eo. Fa misy zavatra tiako hampahafantarina anareo aloha mialohan'ny zavatra rehetra. Ka henoy tsara. Eny tompoko, mino anao izahay. Eny, mihaino tompoko. Voalohany angamba dia mahakasika ny tenako manokana no hazavaiko aminareo. Matoa aho hitanareo ohatran'izao dia nisy ezaka sy fihafiana ary fangirifiriana niainako tao ambadik'izao zavatra tsy araka izay efa feo miely any ambadika rehetra any. Ohatran'izao nahavoafitaka anareo izao e! Maro ny olona no mihevitra fa rehefa manankarena na lasa mpanankarena tampoka ny olona iray dia lazaina fa nanao pacte na nanao sorona olombelona na koa miompy kalanoro araka ny fiheveranareo azy. Tsy voatery izany anefa vao manankarena fa miankina amin'ny ezaka ataon'ny tsirairay ihany io. Ka zay no mba tiako hanitsiana toe-tsaintsika fa hoe aza dia miantehitra amin'ny kisendrasendra fa miezaha dia manampy anao ny vintana sy ny anjara avy eo. Manaraka izany indray dia mahakasika ny fitia zanako izay lazainareo fa kalanoro indray. Tsy kalanoro fa olombelona ohatrantsika ihany fa saingy ny toe-batany no ohatran'io. Fo noho ny antony tsy fantatra fa asa, andeha atao hoe voajanahary angamba. 28 taona izy io, io izy hitanareo io. Mahakasika ny volony indray dia tamin'ny fahavelon'ny reniny dia io volon'ny fitia io no anisan'ny nahasarotiny azy ary tsy navelany tapahana mihitsy io. Ka izay no mahalava volo be azy ohatran'izao. Mba te hiaina ohatry ny olon-drehetra anefa izy. Aa, ok izay ry papa a! Fa mamerina fisaorana anareo aho, fa indrindra fa ianao ry Tsonga. Aa, sonoa tsy isaorana, tsy misy fisaorana. Fa inona moa tompoko no tokony hisaoranao anay? Izay aza anie tokony hisaotra anao e! Tena marina mihitsy izany tenin'i Lisy izany. Dia sady mbola mamerina ny fonana sy ny fialan-tsiny indrindra re tompoko ô. Eny e, dia ok izay ilay fifonana sy fialan-tsiny ka. Aleo tsika hiditra amin'ilay zavatra tokony hataonareo amin'izay ka henoy tsara ary aho fa izao ireo zavatra tokony hataonareo e. Tena tsy nahapoiziko mihitsy ilay izy ry Baba. Ahay ve ka olon-tsoa sy mahafinaritra ry Rampanana menakavy fa tsy araka ireny filazan'ny olona ireny. Humm, ka na za koa aza mba gagako. Fa raha olon-kafa angamba no teo amin'ny toerany e! Angamba tsy ohatr'izay fa tany ambany tsinanana. Fa ny tena mahafinaritra ahy dia ilay kalanoro moderina antsika. Fa ahoana ry lisy? Ka raha tsy izy, tsy tonga amin'izao fiainam-baovao izao tsika ko. Esy e! Tena marina izany. Kalanoro hafa mihitsy iny azontsika iny. Tamin'ny fomba hafa mihitsy no nanampiany sy nanavotany antsika tamin'ny fiainana. Manahoana nareo? Milamina tsara ve nareo aloha? Milamina tsara ka! Fa ahoana? Tsy misy ahoana fa hilaza vaovao aminareo aho. Vaovao inona indray ry Vangy a? Ah, za taitra nareo. Za ry zareo andeha. Za tsy hijanona Madagasikara intsony. Ok aloha, ok aloha. Tena resaka matotra ve zany sa miany any indray ianao ry Tsonga e? Maninona tsara hoe ry Tsonga e? Tena marina zany e. Tsy no tsy misangisangy amin'izany. Mifona sinoa tamin'ny tsy nety natao teto Madagascar mifona sinoa. Zany lesy baba naleo solontena malagasy fona sinoa. De aza matahotra fa tsy adinoko naleo loha fa tsy alaiko naleo. Dia tena handeha tokoa ve izany ianao? Eny e, tsy misy tokony hifonanao sy hialanao tsiny moa izany e. Za aiza ange no tokony hifona sy hiala tsiny aminao tamin'ireny zavatra nataonay taminao ireny e. Dia mirary soa anao izany. Dia tsy ho adinonay koa ianao e, raha mbola velona izay. Dia mba aza adino le fanirianay mba hoe ho any aminareo ry Tsongy a. Ie, dia hijery an'ireo toerana manan-tantara any aminareo sy ireo kolontsaina mampiavaka anareo. Dia hanao an'ilay lasopy ouhou amin'izay tsika. Naleo asa mampime sinoa a. Ah, tsy adino naleo. Fa hitanaleo, niantso teo Lampanana fa antsika mila mandeha manao fety any amin'ny zareo. Dia dina tsena, dina tsena fa mandeha mamonjy fety any amin'ny miaraka tsika. Hay tokoa moa androany ilay izy, saika adinoko marina mihitsy. Ka andao haingana ary e! Sady mbola andeha hiomana aloha tsika ko. Ary mahay mandika ity song ity an! Manisa hoa! Tena manisana be mihitsy lery! Zay le hoe sady tsy mahay tsy menatra fa ny fitia zay zao mandihy. Marina mihitsy zany e! Ampy zao! Alefa anaka! Aiza kosa e! Za anie tsy mahay mandihy e! Alefa! Aza manao ze mahamenatra moa ry reto a! Ataovy anaka! Ay, jerevo ary, jerevo. Toaka hoe tsy mahay mandihy, tsy mahay mandihy. Hay e, sady mahafinaritra kely ny mahita azy mandihy. Tena mahafatifaty! Tsara be! Eh eh, amiko kosa angamba izay e. Jereo ange ilay zanako fa nivoara-mena be mihitsy nanaovanareo azy e. Maty. Izaho koa dia nivoara-mena eo fa papa koa izany e. Hitako. Fa izao e, mahafinaritra anay nareo. Tena olona mahafinaritra sy azo itokisana dia rehefa nifampiresaka izahay efa mianaka, sao dia variana aloha nareo e. Fa misy an'izy mianadahy any ivelany any maha efa mianaka anay. Ay ve? Ah, faly mahafantatra. Za manko gaga hoe efatra iza avy. Dia rehefa nifampiresaka hoa zay dia nanapa-kevitra fa ao ry fitia, ao lazao. Papa koa izany, maninona izao raha tonga dia lazaina? Ka sitrako raha ianao no manambara an'ilay izy amin'izy ireo e. Ah, lazao fitia. Manjary midobodoboka be ny fonitsy. Tonga dia lazao reto fa midobodoboka be eo ny fonitsy e. Zao ary e. Araka ny voalazan'i Papa dia rehefa mifandika izany izay dia omenay ho tantanin'i Baba sy Lisy ny tranombarotra e. Izay? Maninona tsara? Tena marina ve? Ah, indray. Tena mankasitraka indrindra ry zareo a. Ho aiza ny hafaliako? Avo ny lanitra ka tsy takatro e. Tena misaotra re ry mianaka a. Manaraka an'izany an, dia mitodika manokana aminao ary Tsao, izay tena anisan'ny olona nahafinaritra sy nanampy ahy. Misy toerana ametrahan'i Papa anao ao amin'ny orinasa izay tantaniny, ka ianao manomboka izao no miandraikitra ny fanafaran'entana sy ny fanondranana any ivelany. Ka ahoana? Mety aminao ve? Humm tena mety. Misaotra betsaka anareo amin'ny fanomezana fahatokisana fa za izy mianaka za hiverina kely any Sina aloha fa malahelo tanindrazako. Dia ahoana indray izany ilay pro? Pro inona izany? Ka tsy izany ho'a fa zaleo manam-paniriana hikitika Sina. Nga? Hay eny e! Maninona moa izany raha miaraka mandeha mankany amin'ny Tsongo daholo tsika dia sady mba maka rivotra kely dia any dia maka ny vady aman-janany? Sa ahoana hozy nareo? Ie tena Mety tena mety za. Mety zany. Tena Ie, tena hevitra mety mihitsy izany ry papa a! Sady za koa mba te hahita ny any amin-dry zareo. Ok, raikitra izany e! Dia amin'ny herinandro ihany tsika dia manainga a! Ah, mety, sinoa tia mandeha vahiny. Tena hitaingina roplanina ihany amin'ny farany. Hay eny e, ka zao e. Mba handray fitenenana kely baba. Dia misaotra indrindra ry izy mianakavy tamin'ny fikarakarana ny fety fa tena nahafinaritra. Indrindra moa ireo zavatra nomenareo anay sy fahatokisana napetrakao taminay. Ampy nataonay lesona lehibe tamin'ny fiainanay ireny zavatra nanitsianareo anay ireny. Manaraka izany, izaho mihitsy dia mahay miteny fa mba misy zavatra kely avy aminay atolotray anareo. Dia aza aleo kely ny jerena fa ny fonay manolotra azy e. Dia mbola mamerina ny fisaorana sy ny fankasitrahana ihany izay. Tsy dia mahay miteny moa araka ilay teneniko teo fa. Hoy aho hoe ny voalohany dia misaotra, ny faharoa dia misaotra, ary ny fahatelo sady farany dia mbola misaotra ihany. Ampitao any amin'izy mianadahy any ny fisaorana sy ny fankasitrahana e! Andre, tena mampihetsika be ilay fihetsikareo. Mankasitraka indrindra ry reto a! Eny e! Aleo nefa, aleo fa ataonay tonga any izany fisaoranareo izany. Angamba tsy hitako izay lazaina fa dia mankasitraka indrindra tamin'ny fanomezana dia onera be re ny lany e! Andriamanitra anie hamaly fitia anareo. Dia irariana mba ho toy ny fianakaviana iray isika, dia hifanampy sy hifanohana hatrany ary hanampy ireo tsy manana ihany koa nareo, tahaka ny nanampian'ilay kalanoro moderina anareo. Kalan'olo modelina. Tantara nosoratan'i Agamainty. Novelomin'i. Faly manana. Faly. Sylvia Randrianatoandro. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Halanoro moderina. Tantara notontosain'i Maningotra.